Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Tery vay manta. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Ranja, Salohy, Iainasoa, niaraka tamin'i Lova ary Tsiry. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Hay tonga elah! Ie! Manahoana aloha ianao e? Salama tsara ka! Ao mandrosoa letsy a! Ska handroso tokoa moa izany ka! Ie! Ka inona aloha no iantsoanao maika be ohatran'izao ry Pata? Petraha aloha ialahy dia tonga dia sotroy aloha fa misy ranom-boankazo io. Eny ariko. Dia zao ry ditra, mety hiala kely eto tanà angamba tsika mitsam atsy ho atsy a! Hiala eto? Dia ho aiza anefa e? Misy trano tokana zay letsy any ambanivohitra be any a! Lalana 185 kilometatra miankandrefana miala eto ilay izy. Izany hoe efa tena any akaikin'ny Tsoromandidy any ilay izy e! Dia maninona anefa io trano io e? Ka raha araka ny information azo dia tanàna anaty ala izy io, ary misy olona telo mianaka ao anatiny. Izany ve? Dia inona anefa ny tanjontsika amin'izany ry Pata? Raha araka ny fikarohana marina ataoko letsy dia tena feno harena an-kibon'ny tany ao ambanin'io trano io a! Ary hiketrika an'izany ny aton-diantsika amin'ny tsamm any. Kôzy an! Dia ahoana anefa ny paika atao amin'izany ry Pata? Miala aty tsika rolahy afaka herinandro eo ho eo dia aleo any mahita anazy ko. Ok ary ko, raikitra izany e! Fa tena lavitra tokoa ilay toerana ry Pata an! Tsy lavitra letsy io a! Kay mbola mandeha lalana dezaka be vao miala amin'ny RNN-ko. Sady tena aty anaty havoana sy ala mikitroka be aty ve rangako? Ie aloha dia zay e! Ary ohatran'ny mangingina tsika izany a! Ss, fa calme fotsiny elah ry ditra a! Dalah! Efa ho tonga anie tsika e! Hitan'lah io tendrombohitra io? Dia ao ambadika an'io ilay izy. Fa hono a! Dia inona daholo moa izany ny ketrika ataontsika aty ry Pata? Mbola tsy avy dia mivatana ao amin'ilay trano tokana aloha tsika e! Hum? Fa manangana lasa any anaty ala any. Azon'lah? Ka zany ve tsy mampatahotra be le ty e? Mampatahotra ahoana letsy e? Dia ahoana rangahy raha ohatra hoe sendra ny tena biby masiaka any antsika? Aa tsy misy an'izany letsy any a! Fa inona ary ty ohatry ny katahotra be ty? Mila calme fotsiny rehefa miaraka amin Ramarco. Zolahy. Dia efa matoky anao ary zany ny bandy e! Fa efa hariva ty ny andro ka tsy aleo ve aleo tonga dia atao aloha izay tokony atao dia aleo aleo matory fa tena reraka zany ny vatana a! Ka andao ary aloha tsika hisakafo e! Tonga dia reto nentintsika reto aloha no hanina. Dia misy mafanafana kely ao raha hisotro elah e! Tena milay kosa izany ry Pata a! Sa elah ve tsy reraka? Ie fa, fa maninona moa tsika izany raha ato anaty fiara aloha no matory androany alina e? Ohatran'ny tena mety tokoa izany ka! Rahampitso tsika mijery ny endriky ny tanàna sy mijery ny plan tokony atao. Ok ary e! Io letsy le trano fa tazana a! Eny marina le! Ary ohatran'ny misy olona telo mianaka reo avelan'ireo zany a! Ka reo anie le olona mipetraka ao e! Ary aza miteny mafy loha elah! Sao de misy maheno a! De inona zany no tena tokony hataontsika ry Pata? Sa tonga de hidirantsika dingany be ao ve reo e? Aa tsy hiditra an-keriny ao tsika. Aa andao manaraka ahy fotsiny elah. Ary mila manaiky izay retraretra lazaiko fotsiny koa a! Ok ok ary e! Ohatran'ny tena matahotra be za zany ry Bada a! Calme fotsiny hoa elah! Ary manomboka eto koa dia antsoy amin'ny anarako amin'izay aho fa ohatran'ny mampanalasala be mantsy izany patapata an'lah zany a! Ok ary e! Dada sy Neny a! Misy olona tamy anie ireny e! Aiza izany ry Voary? Tena reny tokoa ry Rajo a! Ary iza ary reto e? Eo aloha nareo mianaka fa aleo hanontany azy eny aho. Iny le rangahy fa tamy mankaty ra Marco a! Hatreo! Fa iza moa zato ianareo? Gadra nandositra ve ka hanamaro isa ny bibidia aty anaty ala sa olona diso lalana ka hanao ody? Mpandrato fianarana hanao fikarohana sa resim-piainana avy any ka hanampy isa anay aty? Miarahaba tompoko Aa tsy mahay mandaha-teny moa ny tena fa ataoko ohatran'ny sobakaka mijery fitaratra izy ity e! Ka avy dia vavany avy hatrany e! Sanatria tompoko ny hoe gadra nandositra izay na hoe olona resim-piainana iraka tompoko izay! Iraka hanao fikarohana fanafody azo avy amin'ny zava-maniry aty ka dia izao tojo eto aminareo izao e! Eny ary tompoko, ny tanana havia hono tsy mahatazon kifafa, ny tanana havanana tsy mahatazona sahafa. Ka miala tsiny raha somary manadihady kely ohatran'izany aho a! Hitanareo tsara mantsy fa trano tokana kely izay, ka raha tojo mpisompatra hanao antsilava tsy misy mpamonjy, moa hiantso vonjy tsy misy mpamaly, Tsy mba misy anteherana raha ny tena marina e. Aa tsy maninona tompoko fa rariny dia rariny izao ataonao izao ka. Ka raha handroso ary dia manaova ode e. Raha handalo mangataha rano. Aa handroso angamba izay tompoko. Raha toa ka malalaka ohatran'ny araben'ny fahaleovantena ny varavarana hampandrosoanareo anaiko. Ie, ka mandrosoa ary e. Ie, andao letsy ry ditra a. Ao mandroso fa aza misalasala e. Ee, misaotra. Misy vahiny tsika ô! Miarahaba tompoko ô! Manahoana? Salama tompoko. Sa mba mba nisy an'izany vahiny izany taty aminay taty marina a? Izany a! Ao mipetrapetraha e! Voary a! Ao hitondraho rano sy sakafo aty ze azo hohanina ao aloha ny vahiny e! Ho avy ry Neny a! Manahoana tompoko ô? Salama tsara akia. Dia misahirana aminay ery nareo marina. Tsy maninona fa ataovy aloha ny sakafo dia avy eo tsika miresaka e. Ie, misaotra a. Eh, dia tena misaotra betsaka anareo ry zareo fa tena voky a! Tsy misy tokony hisaoranareo zany e! Ny sakafo masaka anie hono tsy manan-tompo e! Humm, ka na dia zany aza ko. Fa zany aloha eo ihany e! Fa iza moa zany ianareo roalahy reto ary hanao inona aty anaty ala mangina be aty? Eny tokoa! Za aloha tompoko no Marco e! Ary Ty namako ty kosa no ditra. Tsy hoe maditra izy akory a! Zany hoe zana-drahalahiko izy e! Fa saingy efa tsy eo intsony moa ny ray aman-dreniny. Efa lasa nialoha lalana e! Dia hitondra azy io hoe hanao fikarohana aty aho izany. Ohatran'ny hoe misy zava-maniry azo atao fanafody maro angaha aty? Zany lainga maro koa e! Tena hoe tsara lahatra. Dia faly mahafantatra anareo ary e! Za kosa ny Rajo, ary ity anilako ity ny Voangy vadiko. Dia ilay nandroso sakafo anareo teo no Voary zanakay e! Mponina eto mihitsy anay. Aa! Tena fianakaviana mahafinaritra be nareo a! Fa saingy manidikitika kely ao an-tsaiko hoa hoe inona no mahatonga anareo aty zany e? Hum? Mbola tantara lava be zany ramose a! Raha mijanona maharitra aty ve moa nareo tsy ho fantatrareo eo ihany e! Fa maninona aloha ty namanao ty no ohatran'ny tsy de be lazao zany e! Sa ve reraky ny dia? Ie, tsy de hoe reraka loatra ka! Fa mba lasa ihany hoa ny saina hoe Aty anaty ala be aty misy olona mipetraka ko! Nefa tsy ho an'ny biby. Se koa dia mahita lazaina ka! Tsy misy biby manaikitra izany aty. Efa namana daholo ny biby aty ka tsy misy atahorana e! Henjana koa aloha ireny lainga tsara lahatra be nataonao ireny an! Calme fotsiny hoa elah! Efa tonga ato anaty harena be tsika izao fa ny hakahana azy sisa ny ketrehana, azonlah! Fa zao an, mila mitady paikady matotra tsara tsika. Ie ka, inona ary zany ilay paikady e? Tonga aty amin'ny fiara aloha tsika ity e! Ka ao midira aloha dia ao indray tohizana ny resaka. Ok ary e! Ary ao velomina ity dia lasa tsika e! Ka zao ary. Mihaino anao aho Pata. Mody mandeha mitety ala any tsika mitsam rehefa atoandro a! Ary avy eo a amin'ny alina tsika manao mission. Dia ahoana zany raha ohatra hoe misy maharaka zany le ty e? Tsisy haharaka letsy zany a! Tokontsika sy elah ihany ny ato. Ato anaty vaika ihany tsika ny hatory. Ary rehefa tony ny zavatra rehetra rehetra dia miarina amin'izay tsika mandeha miasa. Dia ahoana ahoana ny fomba ahitantsika an'izay ho tadiavina ao anaty haizina ao izany e? Calme fotsiny hoa elah f'efa complet ny fitaovanao. Maro koa ange letsy ty e! Tompon'ny ketrika! Ary nga efa lasa ilay vahiny ry Dada sy Neny? Lasa naka ny tômôbilany ihany hono ry zareo e! Nitondra tômôbila mantsy hono izy, dia najanony any anaty ala any. Hay ve! Ie. Fa zareo ireny izany hijanona aty amintsika? Ie. Ato aloha ry zareo mipetraka mandra-pahavitan'ny fikarohana izay ataony e! Sady mba manala fahanginana antsika ato ihany koa. Ie, sady karazan'olona mpanakarem-be raha ny poziny an! Sa ahoana ny fahitanao azy rainy a? Olona manana tomobile zany koa ve ozy izy ianao hahantra e? Hita hoa ry dada. Fa sendra mba tokony hamono akoho aloha tsika ho atao laoka hariva e! Ah! Vao saika hiteny an'izay mihitsy aho kay nenao no tonga aloko. Ndana ry kala voary misambotra akoho aloha ndry a! Le matavy be reny samborina. Eny ary ry neny a! Malaky ndry fa za tonga dia hamana rano e! Ioo! Samy mazotoa homana daholo e! Zao ny sakafo aty aminay, tsotsotra kely. Humm, tena mafilotra ka! Fa aiza ho aiza hoa zany nareo no mividy vary e? Mamboly izay ka! Ao ambadika andrefana ao misy lohasaha be izay, dia ao ny tanimbarinay. Hay kosa! Fa eny Antsoromandidy koa izahay no miantsena e! Tsy lavitra eto mantsy izany e! Hay ve! Ary tena mahavelona anie izany ny aty anaty ala aty e! Raha olona tia karokaroka sy hoe vonon-kiezaka aloha dia tena velona aty mihitsy e! Aty mantsy ny tany tsy misy tompony fa izay tiana ho asaina dia azo asaina daholo mihitsy ka! Hay va re! Ie! Dia hono hoa, tony akoho tony izany akoho ompianareo? Ie! Tony ry zareo no tena mora ompiana aty a! Sady tsy misahirana miompy azy a! Fa ohatran'ny mangingina anie izany namanao izany e! Sa efa te hatory? Eny tokoa ho'a e! Ndana aloha mba hakao rano kely ry voary azafady a! Eny ry neny a! Ka tsy misy ambarako. Moa le izy koa anie resak'olon-dehibe dia ohatran'ny tsy afaka idiran'ny tanora a! Efa olon-dehibe daholo kosa tsika e! Ty le rano ry neny a! Dia tiako anie nareo fa sao dia mangetaheta mantsy. Humm misaotra akia. Ao zareo a! Fa tena sariaka koa aloha le sipa kely e! Sady mahafatifaty ery anie ty endriny e! Hum! Ô ry zandry e! Misy manontany ange elah e! Oay! Azafady! Hoe ahoana? Firy taona hoa ianao e? 22 taona tompoko. Ay! Fa malomaloka izany foana ianao a! Tsy mba ahitana tsiky mihitsy. Nga hita ry zareo a! Miasa saina amin'ny asa sarotra efa miandry ahy sady aho e! Fa tonga dia hiasa izany tsika androany alina sa ahoana ny pro ry pata? Humm. Aleo aloha lty maka saina tsara androany a. Dia rahampitso tsika vao manomboka manao ny fitiliana. Ka raha hita sy voaporofo marina fa misy le harena an-kibon'ny tany ao an, dia avy dia mitrandraka tsika. Dia ahoana anefa izy telo mianaka e? Elah ty letsy a! Atao amin'ny maha haingana azy leroa a! Hoe hovonoina ve? Voilà! Le rangahy aloha no vitaina, fa le chérie kely sy ny reniny kosa ataontsika mitsam kilalao aty mandra-pahavitan'ny asa izay ataontsika. Sady manja anie le tsy izy mianaka e! Indrindra fa le zanany. Hum! Sao dia mba tsy mety izany ry Pata a! Hum! Fa hiasa ve aloha elah sa hamboly olana e? An? Mifona fa hiasa tompoko. Hein! Hay! Noho izany dia izay baikoko no tanterahana a! Tadidio fa tsy azo lavina! Mahazava? Mazava ary e! Reto ny kafe anareo tompoko. Tena misaotra betsaka akia. Tena misahirana ery nge nareo zany marina e. Humm tsy misahirana izany re zahay a. Humm ary hono hoa. Ahoana tompoko? Ary lasa aiza dada sy neny? Ohatran'ny nenao irery sisa ny atoko. Efa 8 maraina anie izao e! Efa lasa namboly tsaramaso any ambany andrefana any ry zareo e! Mandehana letsy omano ny fitaovana fa maika hanainga tsika ry ditra a! Eny tompoko. Humm sakafo maraina kosa aloha nareo vao mandeha e! Ao mipetrapetraha fa haka ny sakafonareo aho aloha. Hay moa mbola hisakafo? Rehefa lany ny varin'lah avy eo dia tonga dia mijangana lah dia lasa ho any amin'ny WC aho e! Mazava? Eny tompoko. Tena mivadika patron le ty e! Efa haiko fa tena nadalan'ny vary indray izy io a! Reto ary ny sakafonareo dia mazotoa e! Humm misaotra, ary nga ndry tsy hihinana? Humm efa avy nihinana re zay teo fa ataovy a! Tena ataonay tokoa nge ty e! Dia hono hoa, ndry io zany tsy matahotra mijanona rery ato? Iza koa ary no hihinana ahy eo e? Asako! Ary se toa nitsangana sahady? Voky fa misaotra betsaka tompoko fa Aiza kay ny WC azafady? Ahay! Ao atsimontrano ao re a! Hum! Fandria manja kely a! Sady sariaka be mahafatifaty ery a! Aiza koa re ramose a! Fa reto aloha ny an-dry e! Raiso fa omeko am-pitiavana ireny! Fa inona ireny? Vola! Vola ireto! Ao fa omeko an-dry daholo ireto. Ka sao dia manahirana anie raha handray an'ireo za e! Aa! Ampirimo any ihany ny volanao ka! Mba avelan'i dada sy neninareo hiaraka aminay kosa ianao a! Ka rehefa tapany hariva ohatr'izao anie dia tsisy atao intsony ao aminay e! Dia zarako koa aza mba misy iarahana mitety ala aty ko! Zay aloha e! Sady aty anie mahafinaritra be e! Eny ho'a! Ditra! Eny tompoko! Lasa ialahy ery ambany ery mikaroka an'ilay ravinkazo mety atao fanafody. Eny tompoko! Tena mba henjana koa anie ataon'i Pata an'izany a! Sipa kely ohatran'izao no iarahany. Ah, esory aloha ny tananao ka! Aleoko izy mba ho eo a! Aa oa! Sa tsy hitanao mahafinaritra ve aloha izao e? Iantsoko vonjeo eo ianao a! E e e e e! Tandremo a! Hitanao ty? Inona iny? Ty no atao hoe basy. Ary bala ray monja ny ao anatin'ity dia ampy mahatonga anao any amin'ny vary tsy mifody a! Tandremo! Mifona tompoko. Kay ianao olona ratsy saina be e! Ampangino ny vava-tena! Ary hanaiky anà moramora ve aloha tena sa atao an-keriny e? An? Mifona tompoko ô! Tsy mandray fonana aho! Ka hanaiky sa tsy hanaiky eh? Oka, oka fa hanaiky aho. Ary akay hanaiky ihany? Zao ary an. Omano ny saina fa zany hisantatra ny fahadiovantena afaka andro vitsy. Hum. Manaraka izany dia tsy maintsy miaraka amiko ianao manomboka androany. Farany an. Tandremo ny vava fa zaina aminao a! Mazava a! Mazava tompoko. Mazava chérie hoe. Mazava chérie. Zay mihitsy. Tena biby ty marina. Inona re ny ataoko e? Tsy menatry ny hamono mantsy raha izao paoziny izao. Ary aleo lesy alefa amin'izay aloha ity ahitana ny ao ambany ao a! Zahay. Dia inona ary izany ilay jerena any anatin'iny e? Ao hoe somary tsikilovokina kely e! He! Tena harena be reto le ty e! Volamena, vatosoa. Zay aho vao tena hoe mpanefoefo marina. Fa saingy ohatran'ny misy mamatotra zany daholo a! Kanefa tsy dia tena lalina. Tena mila sorona izy ny dikan'io a! Humm! Ary aleo aloha fantarina tsara ny sorona ilainy dia ho tanterahina e! Ao letsy ampirimo an'izay ireo entana ireo dia rahampitso indray hita eo ny tohiny e! Ok ary e! Dia lasa fotsiny lery. Zany izy raha mba nanampy nitondra akora. Aleo aloha ateriko ity batterie ity dia avy eo aho miverina maka ny ambiny e. Ary aleo atao malaky fa tena matahotra be aho zany marina a. Za hoa ohatran'ny mahatsikaritra hoe lasa varimbariana izany ianao ry Voary a! Lasalasa saina fa inona mahazo anao e? Za koa ary mba nahatsikaritra an'izany ko. Nanomboka omaly hariva izany ianao ohatran'ny tsy nahalany sakafo. Dia anio maraina koa mbola tsy nahalany ihany. Sao mba marary aza ianao io e? Aa tsy maninona izany ary dada sy neny a! Voky fotsiny aho dia tsy laniko ny sakafoko e! Humm! Tsy mino an'izany aho anaka a! Misy mahazo anao io mihitsy fa tsy te hiteny fotsiny ianao. Efa hoe tsy maninona hoa! Nareo koa izany? Ka hohaino ary ny sakafo raha tena hoe tsy maninona izany tokoa ianao e! Eny ary e! Ao fa hihinana aho. Ary lasa maraina be izy mianaka izany androany e! Ie! Ka henjikenjika anie hono ny fotoanany e! Hay ve! Herinandro ihany ry zareo tsinona hono no atiako. Hay ve! Humm! Fa hono tokoa ary Dada sy Neny a! Ahoana anaka? Fa maninona kay ireny olona ireny raha tsy apetraka aty amintsika e? Fa inona moa no mahatonga anao miteny an'izany anaka? Ka tsy tiako ko! Tokony any amin'ny toerana anaovany fikarohana any izy no mipetraka. Esory lavitra anao izany toe-tsaina izany ry Voary a! Olombelona anie ianao e! Mety hisy fotoana ianao any aoriana any ho taraiky any an-tanin'olona any, dia mety tsy hisy hiraharaha koa satria tsy miraharaha olona. Io letsy jerijereo kely amin'izay izay tsy metimety amin'io fiara io ry ditra a! Dia tokony mba hatao lala vazo koa io aloha. Ty indray le tsy vanona ity fa tany. Tena olona fetsy aloha izy raha ny fahitako azy e. Dia inona re ny ataoko e? Sa hiafina? Ah! Voary malalako. Ao bisous kely aloha e. Mialà ianao tany a! Mialà hoa! Eh! Mitady hein! Efa miteny aho hoe tsy azonao atao ny mandà anà raha mbola teo velona sa teo faty hein! Mbola teo velona ka! Fa aza atao an'izao ary ahy e! Zao aloha no tiako atao dia tsy maintsy manaiky ianao. Mazava? Tena lehilahy tsy vanona raha ianao e! Tsy matahotra ny atahorako? Mangina ianao a! Fa tsy hay akombona mihitsy ve ty vavy ty e? Hein? Dia mbola sahanao koa no mikasi-tanana ahy? Ary sao dia tsy fantatrao àry fa ato an-tranonay anie ianao e? Hum! Dia raha ato an-tranonareo dia maninona? Ze fatina trano bongo kely ty kavy mba hein! Trano an-trano. Ay! Trano bongo fa mahavita manome sakafo sy mamelona anareo e! Olona tsisy saina. Fa inona mihitsy no tediavin'ikala kely may vavy ity e? Ka soa rasahy e! Sioka tokana fotsiny ne dia izay ny aminao e! Sa ho ataoko dia ho hitanao kely? Tsy misy matahotra tena eo fa ataovy e! Ho hitantsika eo ary. Ie! Dia nisy inona izao rehefa avy nisioko tena ka? An? Moa ve tsy hay nalany fotsiny? Hum. Ndraso fa ho hitanao tsara e! Ataoko hoe adala ity ka ho tezitra marina. Ary ela be zany fa ndao aloha tsika roa. Ô Ramaroko a! Ahoana ny Vato haingana lahy dia ndao hitsoaka e! Fa misy inona lty a? Inona mahataitaitra an'lah ao e? An? Ka avy, ka avia jereo e! Inona? Jereo e! Oay le ty e! Tô, tô olon-dia be dia be, sady amin'izay romotra be daholo izy rehetra rehetra, fa ahoana ireto ry voary a? An? Tô mangovitra sahady ry Tony e! Nefa vao hanomboka ange ny lalao e! Inona no atao Ramariko fa tena manatona anie izy izany e! Ahoana ry ty reto a? Sady tena ohatran'ny tena manodidina antsika mihitsy izy izany a! Ary Kay le zioka nataonao teo zany no nahatonga an'ireo? Ya ya! Rehefa samy ho ratsy ihany dia zao e! Manome baiko fotsiny aho sisa hoe ity ny sakafo dia manatona ireo ary hihinana an'io vatanao miseho azy ho henjana botabota kely io mihitsy. Basy tsara fahany ity a! Ka dia mbola tsy tezitra aho dia asaivo miverina any ireo a! Raha tsy izany dia ny ainao no manefa a! Tena tsy misangy ty le ty e! Dia inona ny ataoko? Hamerina ve ianao sa tsia e? Manisa telo aho dia izay ny aminao a! Isa, roa. Ao re fa asaiko mandeha ireo a! Zay! Mba mahagaga koa izany a! Tena hoe sioka zany no mibaiko azy e! Au revoir a! Fa inona mihitsy izany no tena diadavinao ty e? Ny elanareo ato amin'ny tranobongonay ato fa manakorotana anay fotsiny. Hay ve izany e! Dia malahelo aho milaza aminao ry sipa fa raha tsy azonay ny harena an-kibon'ny tany marobe ao ambanin'ny tranonareo ao tsy hiala eto izay a! Ahoana tsara hoe e? Zany e! Ary zao an! Aleo faranana hatreo aloha izany resaka izany fa reto dada sy neninareo fa tany. Ny teniko aminao an, dia fero ny vava raha mbola te ho velona. Mazava? Fa misy inona aty e? Ary inona le poa-basy be nipoaka teo? Tena miala tsiny tompoko fa tena tsy nahafantatra aho hoe tsy azo isiahana aty a! Dia tafasiaka tsy nahy dia nisy olon-diso biby maro be avy nanatona teo. Taitra loatra aho nahita an'ireo a dia nanapoaka basy haingana aho. Ah dray! Tena hadisoanay tokoa no niteny anareo fa fady tany aty izany. Ary fa maninona voary zanako no milatsa-dranomaso e? Tsy maninona re ahy e! Taitra loatra fotsiny aho fa sambany mba naheno feom-basy hatrizay niainako ko! Nendry koa retsy. Ndana aloha mba akao rano hoa fa maina izany tendako izany a! Tokony efa hisakafo mihitsy aloha ko! Sady efa noana mantsy izany ny kibo, ny andro rahateo koa efa miha-hariva. Ka ka za anie mbola tsy nahandro sakafo e! Ahoana tsara hoe ry Voary? Dia inona fotsiny izany no nataonao teto ry Voary? Ka tena narary be ny lohako dia nitsotsotra kely aho. Kay aho rendrika be teo ko! Marina tokoa izany e! Satria ny sioka nanaitra an'azy no nitrangan'ilay loza teo ko! Ee, ka makary aloha ndry aina fa aleo ataoko ny sakafo raha izany e. Sa lainga be an'ilay tsy vanona ity e! Dia mino ery koa ry dada sy neny. Rehefa nataoko letsy ny fomba rehetra hamantarana ny sorona ilaina ato dia voaporofo fa ràn'olona ny ilainy a! Noho izany dia hanomboka ny asa tsika rolahy rahampitso. Ka, ka, ka. Ka ahoana? Iza amin'izy telo mianaka izany no, no halatsa-jary Pada? Hum! Mazava be letsy izany fa le rainy a! Izy mianaka kosa ho ataontsika mitsam hody vizana aloha. Fa tiako aloha ny manamarika fa za no misantatra ny fadiovan'le manja kely iny aloha a! Tena biby ity marina mafy. Tena tsy olombelona intsony e. Tena ohatran'ny nanenina ihany aho niaraka taminy nankaty ka. Nefa raha tsy nankaty aho dia iza moa izany no namonjy azy 3 mianaka ireto e? Fa matory sady ve elah zany no tsy mamaly tsony e? Ah, mbola tsy rendrika ka. Fa misaina sady ny vola be raisiko aho rehefa vita io mission io ko. Hay ve! Fa ataontsika aiza aloha izy mianaka rehefa handeha hody tsika e? Hum. Le reniny an alefa hanaraka ny vadiny ihany koa. Hum. Moa le manja kely ho entina ho aseran'ny vazaha ohatry ny mahazatra letsy a! Ok ok ary e! Ô ry zandry e! Mifohaza amin'izay elah f'efa amin'ny 5 maraina ange ity izao e! Mifohaza hoa! Hay ve maraina sady ny andro e! Hum! Ka miherena amin'izay elah teo fa andao andeha hiasa e! Ho eto daholo ireo tady ireo. Dia io antso io koa aza adino a! Fa reto ihany nga aloha no entina e! Oay! Le fanapenana vava saika adinoko lty e! Ao ambany seza ao iny, ho eto ihany koa iny. Ao ary e! Vonona tsara a! Mba jereo kely aloha zanako izany olona mandondona ao izany azafady a! Ioo! Hay ve nareo e! Ao mandroso! Oay! Fa inona no mahataitra anao ao ry voary a! Tsy misy ninininona re ry zareo a! Hay efa taitra daholo nareo. Zay anie ry se tsy mba matory maraina izany e! Hainao ihany fa maika hiasa e! Marina mihitsy izany fa tonga dia ambony daholo aloha ny tanana e! Ary tandremo ny vava tsy hisiotsioko eo fa tonga dia vitaiko a! Oay! Andriakaiky ô! Ary mitsangana lahy teo! Ela ange izany e! Mi, mi, mifona re tompoko ô! Akombony ity ny vava fa tsy ilaiko elah miteny eo a! Meo azy ireny kofehy sy antsy ireny ry ditra! Eny tompoko ô! Raiso iny kofehy iny dia afatory ny tongotra aman-tanan'ny vadin'lah! Malaky elah e! Sao mba tsy, tsy, tsy rariny e! Tsy efa tenenina ve elah hoe akombony ny vava e! Ary fatory malaky letsy e! Ary nen'lah itsy sipa kely itsy afatory ry ditra! Ataovy mafy tsara! Voaray patron a! Voafaritra tsara izy mianaka ka anjara alina indray izao ry le tombitany ity a! Io letsy ry ditra fa tory malaky fa maika! Eny tompoko! Ao ataovy ao aoriana ny tanana ry ramose a! Malaky ianao e! Zay! Dia ao mipetraha fa fatorina koa ny tongotra sisa e! Zay! Dia ao tampenana amin'izay koa ny vava e! Vita ity patron a! Hay! Ka zao ary a! Mihaino tsara ny sofina! Raha araka ny fitiliana hita dia voamarina fa misy harena an-kibon'ny tany marobe ao ambany trano bongonareo ao. Ka tonga izay rolahy hitrandraka an'ireo harena be ireo. Mila sorona anefa le izy vao azo. Dia izao. Elah io ry rajo no halatsa-drà. An? Reo vady aman-janak'elah reo kosa dia hisambarana ato aloha mandra-pahavitanay ny mission anay. Tena manoatra noho ny asa tery vozona ity asa ity marina a! Aiza ka tsisy fiatoana mihitsy ve rangahy le? Mba ataovy haingana letsy ny asa fa inona ity mijajirika fotsiny ity a! Mbola lalina be nge lty ny tany ho adinon'lah eo e! Efa tena miasa mafy aho patron a! Fa tena mba olombelona koa anie ny tena fa tsy mba akory e! Tsy mila be fahamaliana lty e! Sa mitady inona koa elah io an? Mifona tompoko. Ao fa ataoko rapida kely ary ty e! Dia ahoana re ny fomba hanavotako azy telo mianaka ireto e? Eny e! Nefa tsy maintsy avotro rangahy ireto a! Ô ry ditra! Ataovy lah malaky io asa io a! Miverina eo aho avy eo manara-maso an'lah. Voaray patron a! Iny efa lasa patron le. Efa haiko eto ny anton-diany e. Tena ohatran'ny tena tia filàna sy matimatin-karena loatra ny olombelona e! Hany ka na ny biby maty mosary aza angamba mbola misaina noho ny olona matin-karena. Tsy hitany intsony ny zo aman-kasin'ny olona ohatran'azy ko! Raolombelona ô! Mba ho hitam-pilaminana ihany ilay fitiavana harena e! Boribory mantsy ny tany. Malama sady mampianjera. Ny vidin-draha izay mipatraka. Ny fiainan'olona voasompatra mantsy mbola hitody aminao tsy hisy ho latsaka. Ka ianao indray ilay hihosom-potaka. Rehefa tonga ny tamin'ny 3 ora tolakandro dia niverina avy amin'ny patron. Mba nahafa-po azy aloha ny asa vitako e! Dia hozy izy hoe, Ndana indray aloha ialahy raha mba haka ny fahasambarana kely amin'izy mianaka any e! Zarako aza nahazo alalana kely dia lasa tokoa. Fotoana fanararaotana izao hozy aho. Nony tonga tao aho dia nahandona ny foko loatra ny ranomason'izy telo mianaka kely. Hany ka tsy tanako ihany koa fa dia nirotsaka nanerana ny tavako ny ranomasoko. Ontsa loatra koa ny foko nahita an'i Voara kely. Zara raha nitafy sisa. Izany hoe tsy nisy henatra intsony angamba ilay bibilahy iny hozy aho. Nahazavako azy ireo moramora kosa ny fandehan'ny tantara. Ary nomeko toky izy fa tsy maintsy havotako e. Tena mafy loatra izao mahazo anay izao ka. Aiza re ianao Andriamanitra mba hiaro anay e. Ny tena mampalahelo ahy dia ilay zanako. Tsy misy henatra akory ilay tsy vaninona miravira azy teto imasonay mivady. Mafy e! Tena hoe mafy. Jereo ity izy raha tsy kotsatra maso ny taviny. Potika ny hoaviny. Nopotehany tsy mahataho-tody. Le tovolahy tonga teo iny sisa zany no antenaina fa hanavotra anay ato. Nefa toa kely ihany ny fanantenako ka. Aroandra mitomany anie dada izany e! Indrisy ry dada sy neny a! Raha mba nihaino ny teniko mantsy nareo a, mety ohatr'izao tsika. Zao ity za potika no avoko simba, mbola tsy haiko koa na ho faty na ho velona, tena mafy ity ka. Andriamanitra ô, ampio izahay raha sitrakao. Eh! Toa mirotsa-dranomaso daholo izy mianaka izany. Kay! Mangeja loatra mafy koa ity kofehy mamatotra ny tanako ity ka! Tena maharary ahy. Ila ho tapitra mihitsy izany aiko izany marina a! Savolaina daholo mihitsy ny tenako nefa tsy afaka mikofoka akory. Tompo ô, avoty re izay fa tena mijaly e. Ao letsy rahampitso indray tohizana ny asa fa alao aloha za andeha hikarakara kaly sady mila omena sakafo koa le kilalao antsika ao fa sao dia matin'ny hanoanana ao mantsy a! Leo atao sorona tsy maninona na tsy omena aza fa efa ho faty rahampitso io. Hay rahampitso no latsa-drà? Ie, miady 2 metatra eo ho eo sisa ialahy rahampitso dia hatetehantsika ao amin'izay ny rany e! Ka aleo ary aloha hahandro sakafo raha izany e! Dia inona izany no tena ataontsika laoka ato e? Misambora letsy akoho a! Ataovy be fahandro aminy fa 3 andro ange sisa tsika nato e! Manjary lasa akoho dia aty ireny raha vao tsy lany. Ok ary e! Ary izy telo mianaka ve izany hidiana aman-trano ato rahariva sa atao aiza e? Aa! Le sipa kely a miaraka amiko any anaty fiara. Fa izy mivady kosa ambena an'lah ao e! An! Ok ary e! Ka aleo aloha ny tenanay tena ohatran'ny handrehatra afo fa ohatran'ny tena efa mbola hanenjika koa avy eo e. Ka malaky ialahy fa mandroso hariva ny andro e. Tena mety le programme rahalina fa saingy ny tsy mampety azy dia ty voary hoentin'le biby hiaraka aminy any anaty fiara le, eny e, tena tsy maninona aloha zany e, mila manomana paikady matotra tsara fotsiny zay telo mianaka ralina. Efa tony tsara kosa ity ny alina ka aleo amin'izay ary vahako aloha ny tady mamatotra anareo roa e! Ao, ao aloha ny an'i madama ny vaina aloha e! Zay! Kay! Ah! Tena misaotra betsaka ry se a! Tena saika maty aho marina a! Tsisy tokony hisaoranao izany e! Raha mety dia aleo miteny moramora ihany e! Sao mantsy dia mihaino anao ilay biby lahy iny ko. Eny tokoa, ka ao aloha vahana malaky ary ity an'ny vadiko ity e! Hitako tena ketraka mantsy izy izany ko. Ao ary e! Dia aleo aloha haka an'ilay vary ao a! Mba hohaninareo ka. Hay! Tena hoe ny aina sisa no tsy niala. Tena misaotra anao ry Ditra a! Tsisy tokony hisaoranareo ahy e! Ary ty aloha ny sakafo hoany e! Dia manaova voky tsara a! Le zanako nentiny ihany e! Toa ila tsy ho zakan'ny saiko izy izany marina a! Milamina hoa ianao ry dadan'i Voary a! Atody miady amam-bato anie tsika e! Noho izany mila calme fotsiny hoa. Ka viravirainy handray anie le zanako e! Milamina aloha ianao rainy a! Ekeko hoe mafy izao mahazo antsika izao a! Nefa aoka tsika hitony tsara aloha e! Marina izany lazain'i madamanao izany e! Tsy azo atao mihitsy ny mitaintaina raha te handresy tsika e! Mila tony ary matokisa nareo fa tsy maintsy mandresy tsika e! Ka inona ary izany no ataontsika e? Ady maika mantsy izy ity. Izao ary ka henoy tsara aho e! Ein. Mihaino anao ary izahay e! Tena lehilahy tsy vanona raha ianao e! Tsy mifaditrovana, tsy fakan-taranaka. Humm, izany angaha ny fahitanao azy? Ary esory any ny tanana ry ilay tsy vanona ity a! Dia ho afaka ny ho aiza eto nefa e hein? Ndry indray aloha dia tena tsy maintsy kilalaoako e! Ary rehefa afa-po amin-dry aho dia ampanarahako mora ny dadanareo sy neninareo izay ho alefanay rahampitso ndry! Dia ho sahanao ve? Inona ry kala no tsy ahasahiantsika an'izany e? Hein? Tena olona biby! Biby tsy misy saina! Mba vero kely ny vava fa sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eo a! Ataovy fa tsy rarahako e! Efa vonona ny ho foanty koa ny aty ry anona a! Sao heverinao fa moramora ary izany maty izany hein? Tsy vanona. Nefa raha ilainao izany dia ho alefako tokoa ianao a! Hein? Fa mialohan'izany aloha dia mila manara-po aminao aho androany alina. Dia sorona vita ianao sy ny dadanao rahampitso. Be loha loatra mantsy! Ka tsy mahandry an'izany rahampitso izany aho e! Ary tsisy hanaiky ho viraviraonao izany intsony koa eto! Hay kosa! Fa iza no tsy hanaiky nefa tena e! An! Nefa na hanaiky na tsy hanaiky kosa dia tsy maintsy anà aloha! Mazava? Kay! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo ary Dada sy Neny a! Tsy misy haheno an-teny izany eo. Na ho tonga hatrany am-poto-tsofina aza ny vava-tena, eny fa na dia hisy iray metatra koa aza ny lela-tena. Kay! Maty aho e! Marenina hoa! Hay efa miasa maraina ato ialahy? Ka efa hita ny atao dia atao izay hahavitana azy ry Bata a! Aa, tena marina mihitsy izany ka! Ary efa ela mihitsy nga ialahy izay no nanao an'ity teto lty? Efa tamin'ny efatra maraina tsika nifoha teto a! Zany a! Mety izany. Tena efa lalina ihany nga ny fahitanao azy ka! Efa tena lalina ko! Miampy kely io sisa dia ho alatsaka ao ny sorona e! Ay! Ka aleo aloha ezakezahako kely e! Fa ahoana aloha ity? Nanahoana aloha izy mivady tao e? Ao izy ao e! hijery azy nga ianao? Aa, jereko ataoko inona? Efa mety izao lavaka izao fa miakara amin'izay elah atao aloha e! Ary mandehana alaivo mankaty daholo izy 3 mianaka. Tsy mihidy io fiara io fa tonga dia batao hoe kala-manja kely iny. Eny patron a! Raha mba fantatrao mantsy ra Marco a! Ataovy etsy iny zanany vavy iny lty e! Ary le adala lahy ty kosa tonga de ataovy eo amoron'ny lavaka eo! Mba malakilaky letsy e! Efa ataoko malaky be re ty ry patron a! Ary zay fa vita e! Ay, mety eo! Tena mety mihitsy zao a! Ary mandehana live amizay le reniny! De tonga de ho eto le antsy lava be ao anaty fiara ao! Voaray patron! Malaky elah e! Ary aleo andeha malaky fa tsy tonga dia ilay antso no alaina dia miverina avy hatrany e. Otry! Ary toa tafaverina sahady lty e! Ary aiza le reniny? Tena tsy mety ho aty izy tompoko a! Tsy mety ahoana lty e? Tsy te hahita ny fialan'ilay vadiny aina hono izy e! Ay! Bon! Tsy quoi zany. Tsy maninona izany fa zao a. Ary avy eto ialahy e! Dia asandrato ambony ny antsy. Inona hono ny voary kely e? Aa! Zao a! Jereo tsara ny fialan'i dadanao aina. Aleo avy eto ianao patron a! Dia aleo izany eo. Ohatran'ny tsy te hahita an'i Endriko voary aho a! Hay, ainga lah re, ao fa tsy maninona izany. Maika handroaka harena be mantsy tsika. Eny ary e! Ho alatsako eto ny rahalahy androany. Isa, roa, telo! Inona ity? Dia vita lah ve ry ditra ny namadika anah? Tena tsy vanona lah e! Tena tsy mena mivadika! Efa betsaka loatra ny vitanao izay ry Pata a! Ka tokony hofaranana amin'izay koa ny dianao eto an-tany e! Ary ela be izany fa izany ary e! Aoka aloha ry ditra a! Tsy anao ny aina fa an'Andriamanitra anaka, ka aleo Andriamanitra ihany no hakany ny aina e! Manaiky an'izany ary Dada a! Fa kosa ny maso solon'ny maso. Ka zany aloha tatazo e! Zanako a! Melao aloha nareo a! Melà nareo tany! Tsy meko ty raha tsy matiko eto androany! Tena ny namotika ny fiainako ka tsy maintsy ho potehako koa androany e! Mifona voary a! Aoka, aoka fa tena kenda. Tsy misy an'izany ry ty a! Tena ho fatin'ny voary eo io fa alao aloha ry izy mianaka io esory voary! Aleo izy hanala ny fony loha e! Mialà nareo e! Mbola aiza ny azo an'io e? Matiko ty! Matiko! Hoy loza! Aa! Tena aok'izay ry voary a! Aok'izay anaka! Ka mafy anie ry dada e! Mafy ny nampitondra an'io anah! Tsy zakako e! Tsapanay anie izany anaka e! Nefa aoka mba hahay hamela heloka re ianao e! Eny ary e! Noho nareo dia hanaiky ahy. Tena midera ny herim-ponao aho ry Ditra a! Raha tsy ianao efa tsy haiko intsony izay nahazo anay marina. Tena misaotra betsaka anao anaka a! Tsy hitako intsony ny fomba hisaorako anao e! Tena nahamonjy anay ianao an! Tsisy tokony hisaoranareo mivady re izany a! Ny tokony ho vitako ihany anie no nataoko e! Na izany aza anaka, tena sarobidy aminay loatra anie ny fihetsika nasehonao e! Fa mba atao ahoana tokoa moa aloha izany izy io e? Za mahita hoe aleo aloha izy ho faizina kely aty dia ho hita eo ihany ny tohiny e! Sa ahoana hozy izy nareo? Mety izany e! Fa le basy iny aloha tonga dia alevina e! Ny lakile amin'ny fiara koa mila afenina tsara amin'izay tsy hitany e! Tena marina mihitsy izany. Ary fa iza izany no avoaka ao? Tokony tsy avoaka ao mihitsy aloha izy ka! Sao mantsy dia hamaly faty eo ka ho loza. Ary ahoana aloha ilay harena an-kibon'ny tany ato ambany trano bongo ato izany e? Ary andao tokoa hoe ho jerena? Raikitra izany e! Ary andao haingana ary e! Ndry neny izy telo fa lasa any ambadiky ny trano any. Ary aleo amin'izay aloha hitsaitsaika moramora. Zay. Dia miala tsiny aho fa rehefa namotika ahy dia tsy maintsy potehako koa e. Marco bogosy? Mahafatifaty ne letsy ialahy ty e. Fa mbola inona ihany nenao e? Mba te hahita anao aho ko. Ary leo aloha hidiako tsara ny trano dia ho ampiretina ny jiro fa hilalaontsika roa. Voary a! Tena marina ve izany? Marina akia izany a! Ka ao ary lo mba vahao reto tady mamatotra anah reto e! Hum! Mitady ho fetsy ty! Ndraso aloha lesy e! Ahoana fa ahoana? Vahao aloha reto! Bogosy anie lesy ialahy ty e! Indrindra fa raha somary tapenana kely ohatr'izao ty vavy ty! Hum! Fa inona ity ataonao ry voary a? Zao letsy a! Tsara kely anie lesy ialahy amin'izao e! Ary ndraso ne e! Inona ity? Zay Tiako ery anie ny mahita anao tapa-tanana ohatr'izao e! Ao, ao fa ny ilany sisa lesy a! Manisa telo aho dia alefako io a! Ao moa fa tsy ataoko henonao marary anie e! Isa, roa, telo! Ohatry ny ranon'ny kiriny izany fandehan-dranao izany a! Tsara kely ery e! Ndry! Mba te hamentsoventso nga ny malalako e! Ao ary fa esoriko amin'izay ny tampom-bavanao e! Misaotra akia ry Voary a! Ary mifona aminao aho tamin'izay rehetra nataoko anao sy ny ray aman-dreninao e! Izay fa ve veloma mandrakizay. Vitako ny valifatiko e! Tena zay tsika vao tena ho afaka reniny a! Dray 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 dray. Tena hoe vatosoa, volamena maro be reto marina a! Tena isaorana ny Tompo ry izy roalahy a! Tena faly aho e! Faly aho! Eny hoa, ary inona no tsy mampiteniteny an'i Ditra eo ka? Tena faly aho dia tsy mahita tenenina e! Malahelo koa aho fa. Aok'izay ry se ry Ditra a! Tsampako tokoa ny mahazo an'i se kanefa mitonia ihany e! Eny e! Ao fa hiezaka ho tony sy hanadino ny lasa e! Ary andao tokoa aloha jerena kely le naman'i se ato. Eny tokoa, sao mantsy mba mangetaheta izy ohatra na mba ohatrohatr'izany e! Andriamanitro ô! Dia vitanao tokoa ny namono an'i Ramaroko ry Voary a! Izy? Tantara efa lasa moa letsy izany a! Ny ho avy indray izao no handeha ho banjinina. Eny ary kia! Fa kay ve misy toerana mahafinaritra be ohatran'izao aty ambadika andrefana aty e? Ie. Misy fambolena isan-karazany, voankazo maro an'isa. Dia tsika roa izany mba damaseva e! Enao koa dia mahita tenenina ka. Ka marina izany ko. Dia aiza izany ilay voankazo voarara amin'izao ka? Mba atao hoe tsisy an'izany ny antsika e! Eny ary ho'a e! Ary ndao amin'izay aloha hody tsika fa sasa miandry eo sy dada sy neny e. Izy hody sahady kosa ve e! Nefa izaho mbola tamana be eto anilanao ka. Ka rahampitso indray re tsika miverina aty e! Hay, ka ndao ary izany. Ny trano bongo kelinay efa tazana e! Efa tsy ho trano bongo intsony akia io izao a! Efa hiova villa be mihitsy a! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Tery vay manta. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Ranja, Salohy, Iainasoa, niaraka tamin'i Lova ary Tsiry. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.